Fiadanana! Ny tantara anio dia mitondra ny lohahevitra hoe Avereno raisina ny volanao. Tonga ny fotoana fanatitra. Mandalo eny an-tanana eny ny fanatazan-drakitra. Mbola hanome vola indray. Nitodika taty amiko ny mason'ny olona rehetra. Eny ary, hanisy iray alina aho. Rehefa dinihana tokoa dia tsy dia ratsy izany. Vita ny fanatitra, manomboka ny toriteny, miafarana ny fotoam-pivavahana. Tena tsara izany toritenin'ny pasitera izany. Niverina nody tany an-trano aho, nandeha tongotra milamina amin'iny lalan-kely iny, no tampoka teo, tamim-pitairana lehibe, nahita vola taratasy 1000 latsaka eo amin'ny tany. Tokony ho afaka nifaly aho, saingy reko mazava tato am-poko ny feo niteny tamiko hoe, Indro, avereno raisina ny volanao. Torotoro ny foko nandinika ny fihetsiko sy ny toe-poko. Tompo ô, mamelà ahy. Ahoana no nahafahako nanao tsinontsinona ny fanatitra ho Anao? Hatramin'iny dia tsy nanome tahaka ilay fomba fanaoko intsony aho, satria fantatro fa ny fontsika no hitan'Andriamanitra. Ny Ohabolana toko fahefatra andininy faha-23 dia miteny amintsika hoe, Tandremo ny fonao mihoatra noho izay rehetra tokony ho tandremana, fa avy ao aminy no hiavian'ny aina. Tsy ny sandan'ny vola omeko no zava-dehibe, fa ny toe-poko eo anatrehan'Andriamanitra. Afaka miova fihetsika haingana dia haingana isika ary miverin-dalana. Mihevitra fa ny volantsika ho toy ny antoka fiarovana antsika mantsy isika, fa tsy mametraka ny fahatokisantsika an'ny Tompo Jesosy. Izao no voalazan'ny Epistily ho an'ny Kolosiana amintsika ao amin'ny toko fahatelo andininy faha-23, Ary na inona na inona ataonareo dia ataovy amin'ny fo tahaka ny ho an'ny Tompo fa tsy ho an'ny olona. Raha sitrakao dia hiara-hivavaka isika. Tompo ô, ampio aho hitandrina ny foko hifikitra Aminao, ho feno fankasitrahana noho izay rehetra nataonao ho ahy teo amin'ny hazo fijaliana. Niala avy tamin'ny voninahitry ny lanitra Ianao mba hamonjy ahy sy hanova ahy hitovy endrika Aminao. Tompo ô, tsy te hiaina araka ny filàna sy ny tahotry ny nofoko intsony aho fa hanompo Anao amin'ny fahatokiana amin'ny zavatra rehetra. Voadiniko ny toetrako, Jesosy Tompo ô, ovay aho ho voninahitrao. Amen.